Isaorantsika ny ray avo indrindra ny amin'ny fitiavany, amin'ny famindrapony, mbola any ekeny a iteny amintsika indray amin'ity androany ity. Faly miaraba anao manaraka an'izao fandarana miomana eo amin'andriamanitra ao zao a amin'ity androany ity. Ny fanahymasina iriko a hikasika ny fonao, anokatra mason'ny fanahinao, alalànao ny sitrapon'Andriamanitra mandrakariva. Ny aton'izao fitoriana teny zao dia ambara amintsika fa tena dodina maika Jesosy, maika izay, zay tsy te hitarika anao amina tokom-pivavahana velively, tsy te hametraka anao anaty rindrina efatra zay. Hoy Jesosy hoe tsy misy olona mandrehitra jiro ka mametraka azy ambany vata famarana, fa raha vao apetraka ao ambany vata famarana ny jiro dia sepotra ao, tototra ao. Ary zay tsy te hametraka anao ambany vata famarana, etina hoe sorona mihitsy ary anao amin'ny vata famarana dia apetraka ambony anazava ny maro. Tsy atokom-pivavahana ny zarainao amin'ndrarainay aminao, tsy atokom-pinoana ny zarainay aminao, tsy olombelona ny torianay aminao, ary tsy irahan'ny olombelona izay na amoaka tatitra ho an'ny olombelona, fa ilay mpanjaka ny mpanjaka, ilay tompo ny tompo, ilay nandresi ny fahafatesana ary nitsangana tamin'ny maty velona mandrakizay, mipetraka eo ankavanana an'Andriamanitra raitsy to, ilay manana ny anarana ambony ny anarana rehetra dia Jesosy Kristy zany. Izany no maniraka anay amin'ity androany ity, izany no maniraka anay efa atrambo zay fandarana nandeha rehetra zay efa telopolo mahery zay, izany no torianay aminao, zany no ambaranay aminao. Ary tena mbola misaotra ny avo indrindra zay mitsaora an' Jesosy re raha afaka mizaran'izany aminao amin'ity androany ity, fa maika ny fitoriana filazantsara. Matoa Jesosy mbola tsy tonga eny amin'ny raon'ny lanitra, mbola tia no tafiditra ao amin'ny valany ianao. Hoy Jesosy hoe manana ondry maro azay mbola tsy tafiditra ao anatin'ity valy ity, izy ireny koa dia angonoko mba ho tonga andihany ray. Ianao amin'ity androany ity ny antefany izao afatra izao, azonao famonjena, azonao an' Jesosy Kristy. Tena tsy hitory resaka fananam-bola aminao zay, tsy hitory resaka fahombiazana ny tany aminao zay, tsy hitory resaka fananan-karena aminao zay, tsy hitory an'izany aminao zay, fa hitory ny fanjakan'Andriamanitra zay, hitory ny fahalehibiazan'Andriamanitra zay, hitory an' Jesosy Kristy velona avy any Nazareta zay. Jesosy lay hery sy fahendren'Andriamanitra, Jesosy lay lalana sy fahamarinana ary fiainana, Jesosy lay hitoeran'ny fahafenoana sy fahendren'Andriamanitra. Izany torinay aminao, izany torinay aminao, ary torinay maimaim-pony zany, satria nomena maimaim-pony zay dia izara maimaim-pony zay ho an' Jesosy, ho an' Jesosy. Fa tsy fananam-bola ny tanjony, tsy fananan-karena ny tanjony, tsy famorin'olona be ny tanjony, fa tsy fananganana trano be sy atokom-pivavahana ny tanjony, fa famoronana olona ho ao amin'i Jesosy mba hahatonga an' Jesosy ho voaforona ao am-ponin'ny tsirairay avy, mba hahatonga olona ho mpianatra ary hahatonga olona maro tonga zanak'Andriamanitra. Izany no tanjonay amin'izao fotoana izao, izany no tanjonay amin'izao fotoana izao. Taloha tany efa naveriko ity teny ity hoe zay tsy te alala an'izay volanao any amin'ny banky any, na ohatrinona na ohatrinona, na banky firy ny anananao, na banky firy, zay tsy te alala an'izay isan'ny tranonao, na isan'ny fiaranao, na inona ny asanao, tsy te alala an'izany zay, tsy te alala an'izany zay, ary tsy mahaliana anay velively zany, tsy mamaiky anay zany. Zay tsy te hijery zay fahatsaratarehanao sy fahatsarambika anao, fa le tena tsara bika sy le tsara tarehana efa hitanay dia Jesosy Kristy zany, feno famirapiratana, feno voninahitra, feno fahatsarana. Izany tiana iambara aminao, ary tsy menatra ny filazantsara zay, fa herin'Andriamanitra zany famonjena zay rehetra mino. Lozako raha tsy mitory ny filazantsara hoy Paoly, mitory an' Jesosy Kristy, tsy mitory atokom-pivavahana, tsy mitory atokom-pinoana, tsy mitory olombelona, fa mitory an'le fiainana, mba hiaona am'le tena fiainana ny anao androany. Ho tafahoana am' Jesosy ane ianao androany, ho tafahoana amin'i Jesosy ane ianao androany. Ianao zay efa niona tamin'i Jesosy tena mbola ho tafahoana amindray ianao amin'ity androany ity, ka mbola hidobodoboka indray ny ao am-ponao, mbola hibitabitaka indray ny ao anatinao. Maheno ny teny mpitiavan'i Jesosy, maheno ny teny fifaliana omen'i Jesosy, maheno ny fampaherezana omen'i Jesosy. Ary ianao zay mbola tsy ao anatin'ny vala, mba ho tafahoana amin'i Jesosy ane ianao androany, ho tafahoana amin'i Jesosy ane ianao androany, ho tafahoana amin'i Jesosy ianao, ka anao tahaka an'ilay vehivavy Samaritana hoe ny tenanay
an'andre ka fantatra y fa izy tokoa ny mpamonjy zao tontolo zao. Tena hoe tsy ny olombelona tsony ny anony, tsy boky tsony ny vakiny, tsy fampianarana taizataiza tsony no hitany, tsy olombelona intsony, fa izy mihitsy no ny teny hoe ny tena alaimina ndre ka fantatra y fa izy no mpamonjy zao tontolo zao. Ianao manaraka io am'izao fotoana zao, eo ampitoerana eo, fantatra anao, fantatry ny tompo ianao, fa efa nivezivezy tatsy sy teroa anao fa nitetezanao daholy atokom-pivavahana rehetrarehetra io, io atokom-pinoana rehetra io, efa nitety mpanompon'Andriamanitra maro ianao, nefa ao anatinao mbola misy ve zatra, ao anatinao mbola misy alahelo, ao anatinao mbola misy tsy filaminana, tsy manam-piadanana, tsy manana fitsaharana, satria tsy mbola niona tamin'i Jesosy marina ianao. Amin'ity androany ity, tsy ho tomboko ho aiza ianao na ho aiza, tsy atoroko an'iza n'iza ianao na iza n'iza eto tany, fa atoroko an'ilay mpanjaka ny mpanjaka ianao, atoroko an'ilay rano velona mahafa-po ianao, atoroko an'ilay fananganana maty sy fiainana ianao, atoroko an'ilay fahazavana zao tontolo zao ianao, atoroko an'ilay lalana sy fahamarinana ary fiainana ianao, atoroko an'ilay mpiandry tsara ianao, le vavahady ianao, le zanak'ondrin'Andriamanitra manaisotra an'izao tontolo zao ianao, atoroko an'ilay mpanjaka ny mpanjaka sy tompony tompo ianao, dia Jesosy Kristy zany, izany no atoroko anao, fa na masina manery anambaranao amin'izany, fa izany ny anton'izao fitoriana izao. Raha ho avy Jesosy eny amin'ny raolanitra, moa vonona ve ianao? Firitsika ny vonona. Zay ny anton'izao fitoerana izao, zay no anton'izao fitoriana izao, mandraisan'i Jesosy, midira ho amin'i Jesosy, mialah amin'ny fahotana, mialah amin'ny faratsiana, ny fanahymasina ameno anao, ary teo amin'ny fanahymasina tsika efa mamaraparana ny amin'izay fandaharana ny fanahymasina zay tsika, ary ny fiainantsika moa fitoriana rehetra eto dia fanahymasina daholy, fa zany hoe sokajiana araka izay ihany izy. Miresaka ny fanahymasina tsika, mandraisan'i Jesosy ianao dia ho afaka ny ho azonao fiadanana, azonao atoka ny fiainana mandrakizay. Halleluja! Zany ny tikotoriana aminao, fananana ny fanahymasina. Raisika ny Galatianina toko fahadimy, inona ary zany ny vokatry ny fanahy? Efa nyresantsika tamin'ny fandarana maromaro ny amin'ny hoe fanahymasina, efa maro be a, raha tsy ny voajerinao dia afaka mandray ny anty fampianarana rehetra teo aloha ianao a, afaka toranao zany, raisinao maimaim-poana, azonao fampianarana maro momba ny hoe fanahymasina. Fa eto zao tsika dia mijery hoe inona amin'izay raha ny vokatry ny fanahy. Io vokatra io no tian'ny tompo hita, io vokatra io no tian'ny tompo hananantsika. Galatianina toko fahadimy a, andininy fa roa amby roapolo, hoy izy hoe fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharipo, famoram-panahy, fanaova-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, famonoanam-po, tsy misy lalàna manohatra izany. Fa izay an'i Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofony sy ny faniriny mba amin'ny filany tamin'ny azo fijaliana. Eo dia tena mazava be ilay tenin'Andriamanitra hoe ny azonao ny fanahymasina indray zany, ny azonao feno ny fanahymasina ary ny avokatra ny fanahymasina, anytonga ny fanahymasina hitondra vokatra eo aminao, dia ny lalana voalohany aloha dia ilay azo fijaliana. Satria ny vonoana teo amin'ny azo fijaliana teo, ny nofinao, ny fanirianao, ny filanao, ary tsy dia tianao intsony ny atao, fa izay sitrapon'i Jesosy, faly ny fanahymasina ao anatinao. Izay koa nataon'i Jesosy rehefa teo tao Getsemane, dia ozy Jesosy hoe aoka ny tompo tsy ny sitrapo, aoka ny ray tsy ny sitrapoko natao, fa ny sitraponao. Mpianatr' Jesosy tsika, miaraka amin'i Jesosy tsika, dia tena hoe ilay sitrapon'i Jesosy koa no ataontsika. Ary tadio fa io azo fijaliana io famonjena antsika io, fanafahana amin'ny nofo, fanafahana amin'ny filana, fanafahana amin'ny fanirin-dratsy rehetrarehetra, dia io azo fijaliana io nanombonan'i Jesosy tamin'ny azo fijaliana. Namonjy ianao Jesosy, dia ao aminao amin'izay ny fanahymasina. Dia ny zavatra tena tokony ho hita ao amintsika, ivokatry ny fanahy io, izay zanak'Andriamanitra marina, izay fonena ny fanahymasina marina, izay feno ny fanahymasina marina, dia hoy izy hoe mivokatry ny fanahy dia fitiavana. Any amin'ny Roma Korintianina voalohany toko fahatelo ambin'ny folo, dia hoy Paoly hoe zaho na dia miteny amin'ny fiteny, na dia miteny amin'ny fitenin'ny olona sy ny anjela zaho, kanefa tsy manana fitiavana dia tonga varahina sy kipantsona mikarantsana fotsiny aho. Zany hoe mety miteny tsy fantatra be mihitsy ahako, tena mitabataba mihitsy aho miteny tsy fantatra, kanefa raha tsy manana ny fanahymasina ahako, raha tsy manana an'le fitiavana ahako, dia zava-poana ny fitenenako amin'ny teny tsy fantatra.
mety omeko an'ny malahelo ny fananako ray manontolo ary ny tenako ary mety ho atolotro dorana, kanefa raha vao tsy manana fitiavana ahako dia tsisy antony zany. Mety tena mahay maminany be ahako, mety tena mahay mitoroteny be ahako, fa raha vao tsy mamokatra fitiavana ahako dia tsisy antony daholo zany. Mety tena manana finoana matanjaka mihitsy ahako, mafindra tendrombohitra, fa hoy Paoly raha tsy manana fitiavana dia zava-pony zany. Famarinana ambaran'ny tenin'Andriamanitra aminao koa androany dia zao: misy olona zany tena manam-pinoana be, ary tena hoe rehefa manam-pinoana izy hoe tsy maintsy vitatsika ity, tsy maintsy sitrana ianao, tsy maintsy zao ianao, dia tena mahavita tokoa izy. Misy olona tena hoe maminany be, ary tena maminany farak'izay maminany, dia vitany tsara zany. Misy olona tena hoe miteny amin'ny teny tsy fantatra, miteny amin'ny teny tsy fantatra. Misy olona tena hoe manome be a, manolotra ny ainy mihitsy a, fa mety tsy manana fitiavana izy, dia tsy misy antony zany, tsy misy antony zany. Ary zay ampifandraisika any amin'ilay Matio toko fafito hoe betsaka amin'izay ozy Jesosy ny tonga ho any loka rehefa tonga any fanjakana hoe zay namoaka demoni tamin'ny anaranao, izay niteny tamin'ny teny tsy fantatra, zay naminany. Fa ozy Jesosy hoe tsy fantatra akory nareo, tsy fantatra akory nareo, fa melamika ianareo mpaminao meloka. Satria nahoana? Tsy fantatra Jesosy izy, satria tsy namokatra ny vokatry ny fitiavana. Jesosy rehefa nampitandrina ny mpianatra sy izay rehetra neno teo ny tendrombohitra, dia Jesosy ny teny hoe mitandrema, mitandrema mihitsy a, fa ho avy ny mpaminany, ho avy ny mpampianatra santoka, ho avy ny mpaminany santoka. Ary izy ireny rehefa ho avy eo aminareo a, dia misarona volonondry izy, fa ao anatiny ao izy tena ambo dimy toy izy. Dia zao, zao no lazainy Jesosy: ny vono no hamantarana ny hazo. Izany hoe rehefa misy mitory aminao, rehefa misy manao fagagana aminao, rehefa misy manao fanasitranana eo anatrehanao, rehefa misy maminany eo anatrehanao, rehefa misy miteny tsy fantatra eo anatrehanao, hoy ny apôstôly Jaona any amin'ny epistily hoe aza mino ny fanahy rehetra, izao toetra aloha ny fanahy, na avy amin'Andriamanitra izy iny na tsy avy amin'Andriamanitra, fa maro ny fanahy mamitaka efa tonga eto amin'izao tontolo izao. Ary fotoanany izao, hoy Jesosy rehefa nanontany ny mpianatra hoe roviana no avy ianao, roviana no avy ianao, dia Jesosy niteny anisan'ny marika iray manambara fa efa akaiky ny fiverenana dia ny fahavetsahan'ny mpaminany santoka. Ary izay ny zavatra tiana tenenina amintsika androany. Jesosy miteny hoe ny vono no hamantarana ny hazo. Jerevo le olona mitory, jerevo le olona miasa, jerevo ny fiainanao, jereko ny fiainako, so za mitory be, so za manao fagagana be, so za manam-pinoana be, so za manao fihetsiketsehana be, nefa za tsy mamokatra le vokatry ny fitiavana, tsy feno fitiavana. Za ihany ny jerena azy, feno fitiavana ve le olona? So de olona mitady tombony, so de olona tia tena, so de olona te androba, so de olona te angalatra, so de olona manambakambaka, so de olona manandevo, fa tsy mitondra fahalalana, tsy mitondra fanafahana, fa ny vokatry ny fanahy de fitiavana. Ary inona ny teneniny amin'ny fitiavana? Manasanao hamaky ny Korintiana voalohany toko fahatelo ambin'ny folo a, rehefa avy miresaka izao tsika, fa ozy izy hoe ny fitiavana tsy mihebohebo, ny fitiavana tsy mirehare. Zany ny anisan'ny toetra anankiray amin'ilay fitiavana. Na mahay mitendry gitara be ary a, mahay mihira be ary a, mahay mitendry zava-maneno be ary a, na matsara feo be ary a, ary maro ny olona no resy lahatra, ny fitiavana tsy mirehare, ny fitiavana tsy mihebohebo, tsy maka ny toeran' Jesosy, tsy maka ny toeran'Andriamanitra, tsy mizaozao tahaka ny Lousifera izay nizaozao tadiaka ny toeran'Andriamanitra ary naongan'Andriamanitra izy, fa tena hoe ao anatin'ny fanetretena. Tahaka ny Jaona ilay nilaza hoe izy tsy maintsy mitombo fa izahako tsy maintsy miena, ny fitiavana tsy mirehare, ny fitiavana tsy mihebohebo. Zany ny zavatra tadiavin'ny Tompo. Tsy mila sitraka manolona, tsy mitady voninahitra, tsy mitady zavatra ny tany, fa tena feno fanetrehetena. Hoy koa ny tenin'Andriamanitra: ny fitiavana tsy mitady ny azy. Zany hoe tena sarotra zany, sarotra zany, sarotra be zany, fa mila manana ny fanahy ahafahana manao an'izany hoe tsy niatsony fa neny hafa indray. Romanina toko fadimy amby folo dia milaza an'izay hoe aoka tsika tsy hitadiny antsika tsony fa hitadiny an'ny hafa ihany koa. Izany koa ny fitiavana. Ary tena ny zavatra rehefa ambolena tsy mamokatra vokatra eo noeo, fa mety hoe afaka heritaona na roa taona vao mitondra vokatra. Zany hoe mila faharetana io, mila famolavolana io, mila fanamboarana io, mila fanefena io, satria ny zavatra efa niainanao hatramin'izay dia hoe nenao ihany,
fitiavatena ihany, ny anahy ihany, ny anahy ihany. Fa rehefa ao amin'i Jesosy ianao dia hoe fitiavana ny hafa, fitiavana ny hafa, fitiavana ny hafa. Ny fitiavana maharitra, ny fitiavana mandevitra, ny fitiavana mino, ny fitiavana mahay manampy olona. Zany rehetrarehetra zany ny vokatra tadiavin'ny Tompo. Ka raha ao amin'ny fanahyntsika vao mahavita an'izany. Ny zavatra tiako lazaina amintsika dia izao: aoka Jesosy anjaka dia ho feno fitiavantsika. Tsy misy profo marika ahitana fa feno ny fanahymasina ary zanak'Andriamanitra tsika afa-tsy ny fitiavana. Fitiavana tena lehibe io, fitiavana io. Hoy izy hoe fitiavo ny fahavalo nareo, na ny fahavalo ary dia tiavina. Mivavao an'izay manenjika anareo, zany dia tiavin'ny Tompo. Raha misy mamelaka anao an'ity, omeo azy ihany koa ity. Raha misy ranoana ny fahavalonao, omeo hoanina izy. Raha mangeta eto izy, omeo rano izy hisotroany. Firy ny manatanteraka an'izany. Izay lazaiko hoe matoa mbola tsy avy Jesosy, mbola te hanamboatra anahy izy, mbola te hanamboatra anao izy. Firy ny miara-mivavaka, ray trano fivavahana, ray fiangonana, fa mifampiavolavina, tsy mifamela heloka, mangarika, tsy misy fitiavana, tsisy fahalemem-panahy, tsisy fiheverana ny hafa. Satria nahoana? Le fanahymasina tsy omena laka, le fanahymasina tsy avela ibahana. Fa tena amin'ity ny Tompo miteny amintsika mihitsy, aoka hibebaka, aoka hanaiky azy sika. Fa ao anatin'ny fitiavana no ahafahanao ahafahanao ahitanao tokony vokatra hita ao aminao. Zay ihany ny fanahymasina. Misy olona milaza zavatra tena tiako zaraina amintsika izany ary ampahafantarina antsika ihany koa. Misy olona milaza fa ao anatin'ny fanahymasina izy ary feno ny fanahymasina ary mamokatra ny fanahymasina dia misy voromailala foana eo akaikiny eo. Fa nga zany ny voasoratra ao amin'ny tenin'Andriamanitra hoe ianao rehefa zanak'Andriamanitra ary feno fanahy dia misy voromailala mandehandeha eo? Tsy zany ny voasoratra ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Efa fomba napetraka ao zany, efa zavatra napetraka ao zany. Tsy fantatra zany hoe fanahin'ny Tompo tokoa ve, fanahy avy amin'Andriamanitra tokoa ve zany? Fa tsy midika zany hoe misy voromailala eo aminao dia feno fanahy zay ianao, dia ao anatin'ny fanahy ianao. Fa tsy zany, ny fitiavana no hita, ny fitiavana tokony ho jerena. Misy milaza fa vokatry ny fanahy, feno fanahy izy ary porofo mafeno fanahy azy, dia misarona tanteraka mihitsy izy ary fotsifotsy ambony ambany. Zay no nahatonga an'i Jesosy niteny hoe loza anareo fariseo sy mpanoran-dalàna, fa anareo raha ity ivelany dia miseho madio fa ao anatinareo feno robaka sy feno fitaka. Aoka tsy fisehoana ity ivelany jerentsika, fa tena hoe le ao anaty. Tompony hamindra fo amintsika, tompony hamindra fo amiko, mba tena feno fanetretentsika, feno fitiavantsika. Ary tsy fombafomba ety ivelany, tsy fanajana ny sabotsy io, na ny fanajana ny lahady io, na ny fihinanana kisoa io, na tsy fihinanana kisoa io, na gisa na gana, tsy zany tsony. Fa ao ambanin'ny fahasoavantsika, zay ny nanombonan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, ary fitarihan'ny fanahy ny zava-dehibe, ny fanahy sy ny fahamarinana. Tsy ny alahady ihany na ny sabotsy, tsy ady hevitra amin'ny asabotsy na alahady na zomantsika, fa ny tontolo andronao latsinainy ka hatramin'ny alahady dia an'i Jesosy ianao. Tempolo ny fanahymasina mandehandeha ianao. Halleluja. Ary tsy resaka hanina araka lazaiko ty any hoe tsy hihinana kisoa na hihinana kisoa. Korintianina dia milaza fa tsy ny fihinanana kisoa ny idirantsika ny lanitra, na ny tsy fihinanana kisoa. Fa na mihinantsika na tsy mihinana, tsy zany ny zava-dehibe. Ny fanfanananao, ny fanahymasina ao anatinao, zany ny zava-dehibe. Tsy resaka fahafolo-karena hoe tsy mandoa fahafolo-karena dia tsy andova ny lanitra. Efa foana zany, efa eo amin'ny fahasoavantsika izao, ny zato isan-jato tsika dia an'i Jesosy. Fa tsy amin'ny resaka hoe fandrahonana sy ny fiezahana ihany koa anao zay fahafolo-karena mba havoavonjy. Tsy zany io. Fa ny fanananao, ny fanahymasina ao anatinao, amoazanao ny vokatry ny fanahy dia ny fitiavana, fifaliana, fiadanana, fahalemem-panahy, fahononam-po, famoram-panahy, finoana, fifaliana. Zany ny tokony ho hita ao anatintsika. Ary amboarina, tefena, meteza amboarin'ny Tompo. Dia ho an'i Jesosy ihany anie ny voninahitra amin'izany rehetra izany a. Ho azy ihany ny voninahitra. Lehibe izy, mahery izy. Aoka hanovanao tokoa izany teny izany. Tonga anao voasasa amin'ny ranony teny. Ho anisan'ny feno ny fanahymasina roakarina rehefa ho avy Jesosy. Amen.